Samy manana isam-bolana izay mikarakara événement ohatr'izao ety Andranomena. Misy ihany koa ny toerana hafa isaky ny sabotsy voalohany volana na sabotsy farany volana, Big Cell no anarany. Fa maninona no isaky ny farany volana no atao le hetsika? Natokana le izy hoe isaky ny faravolana satria misy ny mpivarotra rehetra zany hoe mampiditra entana vaovao. Isaky ny volana matetika ny mpivarotra. Izay rehefa zany ataonao toerana izany. Dia misy ihany koa ny client hoe amin'ny faravolana izay vola dia manasa rehetra andalo zany toerana mahafinaritra be izany. Nay amin'izay mba ahafahan'ny fampisolosana mivarotra ny organisation. Inona misy antony manokana ve ny hoe anaovana hetsika Andranomena? Tsy natao manokana fa noho ny fangatahana maro fotsiny, satria nandritra ny 6 taona zay 7 taona zay misy ihany ny hetsika karakarainay eny amin'ny Star Antanimena, rehefa fête des mères, dia rehefa Noël, dia rehefa isam-bolana mahazatra le izy. Inona no mampiavaka? Amizao fotoana zao dia manolotra promotion amin'ny Ny tena mampiavaka anay zany zao amin'ny rehetra, zany hoe kely mitovy amin'le efa ngeza be zany, eo amin'ny 50% eo foana izahay. Misy ny animation, dia misy ny karazana dia misy ny mifandimby zany isam-bolana, hoe tiana ny animation ohatra hoe dia tamin'ity zao misy ny animation, dia misy ny concours dia amin'ny andro manaraka indray misy animation. Zay zany mampiavaka anay amity. Misy ihany ny hafa manao ireto zavatra anankitelo manaraka ireto mahazo anao ho ana cooker izay multifonction zany io zavatra io, mahazo bouillard ihany koa ary mahazo. Tamin'ity ihany tonga mpandray anjara, satria teo zao zao zay efa tafiditra eo amin'ny 60 latsaka. Izay tolotra voalohany ao amin'ny Cosmos. Maharitra firy andro koa zany ty hetsika ataonareo? 1 andro, isaky ny sabotsy ihany, tsy manao rehefa Krismasy ihany zay no manao eo amin'ny 3 andro. 527 litres ianareo ny afaka tiana hiasaina angambany dia maro ny entana ety aminay isaky ny hetsika dia afaka manentana ny mpanjifa rehetra zay, satria mora daholo zany ny vidin'ny entana ety, manomboka amin'ny 1000 ariary hatramin'ny 200 ariary.